Eny ary tompokolahy sy tompokovavy, mbola ato anatin'ny fampahalalam-baovao hatrany isika eto amin'ny ICM Radio. Azonao arahana amin'ny pejy Facebook Info Culture Media deux point zéro ihany koa izany. Tonga eto amin'ny fotoana fandraisana ny vahiny moa isika mazava ho azy ka ny vahinin'ny fampahalalam-baovao amin'ity androany ity dia James Franklin Andrianiaina Rakotomahamanina moa izany. Mahanina. Rakotomahanina, magistrat de premier grade eny amin'ny fitsarana. Miarahaba anao ary mankasitraka nanaiky ny fanasan'ny sampan'ny fampahalalam-baovao ny ICM Radio. Faly miarahaba ny mpihaino ny ICM Radio sy ny Télévision ary mankasitraka ny mpihaino izay manjohy antsika hatrany. Ahay, mbola mitana ny sain'ny maro moa izany amin'izao fotoana izao ilay mahakasika ny filoham-pirenena malagasy mizaka ny zom-pirenena frantsay. Araka ny lalàna moa izany, ny lalàmpanorenana, maro no milaza azo mandika ilay lalàmpanorenana hoe efa tsy filohan'ny malagasy intsony ilay filohan'ny repoblika amin'izao fotoana izao, tsy tokony hisafo ny andian-tafika intsony amin'ny fahenina amby roapolo ny volana jona amin'ny alatsinainy izao izany. Ny le mandika an'ilay lalàmpanorenana izany, misy ny mpitsara Minisitry ny fitsarana efa nilaza fa tsy tokony ho le andininy faharoa amby 40 ihany no adikan'ny mpanao politika sasany izany fa tokony tohizana ny amin'ny andininy fahatelo amby 40 hatramin'ny fahenina amby 40 moa izany iny. Ny ary amin'ny fanoherana indray, Ramatoa Fanirisoa Ernaivo izay mpitsara ihany koa dia nandika an'ilay andininy faharoa amby 40 amin'ny lalàmpanorenana. Aiza ho aiza marina ny mahakasika an'izay Andriamatoa Franklin James? Isika aloha izany an, mandray fitenenana isika en tant que chef département juridique et contentieux ao amin'ny Solidarité Syndicale de Madagascar, président national du groupe Syntramat Sympimat Msacm ary premier vice-président ny Ligue Malgache de droits de l'homme et du peuple. Ny za zany na miasa ao amin'ny minisiteran'ny fitsarana ary an, dia tsy tenin'ny minisiteran'ny fitsarana no teneniko fa tenin'ny sendika sy tenin'ny groupement momba ny droit de l'homme izay ananako fahefana feno moa ny manao an'izay satria ao anatin'ny zon'ny mpitsara ny manana fikambanana scientifique et littéraire dia tsisy lalàna mandrara an'izay. Ka ny anton-diako eto tsy hoe hanohatra ny tenin'i Fanirisoa na hanohana ny tenin'i Madame le Ministre fa hitondra fandikana izany tsy mitanila amin'ny ambaran'ny lalàna sy ny ambaran'ny lalàmpanorenana. Raha jerentsika izany ilay lalàna ao amin'ny andininy faharoa amby 40 dia mazava be ny soratra izany voalaza ao. Izao izany ny andinin-teny ao hoe ny olona izay mangataka hanana zom-pirenena vahiny hafa ankoatra ny zom-pirenena malagasy dia very ny zo maha malagasy azy amin'ny fotoana ahazoany zo any amin'ny firenen-kafa. Izay mangataka no very zo. Fa raha ohatra kosa ianao hoe zanak'olona, ohatra hoe ny rainao na ny reninao malagasy ohatra fa frantsay ny ilany, manana ila vazaha ianao na mety manana ila vazaha ianao ary amin'i dada dia mbola manana ila sinoa ianao any amin'i neny dia tonga amin'ilay toerana hoe binationaux ianao, izany hoe mety hanana zom-pirenena roa ianao na telo na mety efatra mihitsy ary satria ianao métis izany ny antsoina anao eo dia izay izany antsoina hoe situation de fait, tsy miankina aminao izay fa anjaranao izany teo amin'ny fiaraha-monina dia ny lalàna tsy mandrara an'izay. Fa raha ohatra kosa ianao hoe malagasy, Malagasy mizaka zom-pirenena malagasy ka mangataka ho amena zom-pirenena vahiny hafa ankoatra ny malagasy dia tonga dia mihatra avy hatrany io lahatsoratra io. Ny ataontsika hoe antsipiriany madinika ery ambany amin'ny laharana fahatelo amby 40 ka hatrany amin'ny fahenina amby 40 dia mandrindra fotsiny ny hoe raha ohatra kosa ianao amin'ny fotoana angatahanao, mbola ao anatin'ny olona, satria ny antsoina hoe zo mantsy dia miteraka adidy, ianao zao ohatra manana zo, manana ny anaranao ianao, manana ny maha olona anao ianao an, fa ny adidy ateraka iny koa dia ianao manana adidy, ohatra ianao raha mianatra dia manangana fanevam-pirenena ianao an, manao devoir civique ianao an, ary manao service national ianao na manao miaramila rehefa tonga izay fotoana izay. Taloha moa zany lehilahy ihany no manao service national fa zao lasa miverina manao koa na ny vehivavy ara. Dia ao amin'ny lalàna zany raha ohatra ianao zany mbola ao anatin'ny fotoana anaovanao service national na azo iantsoana anao hanao service national, zany hoe 18 taona ka hatramin'ny 15 taona aty aoriana zany hoe 33 taona eo eo dia mbola an'ny firenena ianao zany mbola nanana zo miteny anao hoe aa ianao mijanona fa Tany miady tsika na mila tafika tsika ka mijanona ianao fa ilaina. Mety koa ianao ohatra efa nanao miaramila de manana talenta manokana tena ilain'ny firenena ianao, ohatra hoe tireur de l'élite ianao na olona tena mahay mitifitra amin'ny lance roquette ianao zay tsy manam-paharoa ohatra ny talentanao, de tsy fonon'ny État malagasy ianao, de anana zo zany tsy manome alalana anao haka nationalité hafa satria izy no nampiofana anao tamin'iny zavatra iny. Fa raha efa ohatra kosa ianao efa tsy ao anatin'ny taona ma azo antsoina anao ho miaramila intsony, zany hoe efa miakatra any amin'ny 34 taona miakatra, ary zany zavatra azo hamarinina zany a, rehefa feno 34 taona ianao de tsy sarotra intsony ianao maka certificat de position militaire fa tsy mila an'le carte na miaramila intsony ianao. De ohatr'izay koa ny zom-pirenena vahiny zany a, rehefa mihoatra an'le taona ianao ka ampy taona ianao nangataka, tonga de miatra avy hatrany le hoe narinao ny nationalité anao raha nahazo ianao. Ny olona koa mantsy rehefa mangataka nationalité vahiny zany a, tsy andeha ho eny an-tafitrano izy na eny an-davarangana hiteny hoe: "Ô re olona, mangataka zom-pirenena vahiny aho e, io fa jereo aho." Fa rehefa mahazo izy vao miteny moramora hoe nahazo, de zay moa izy manao arrosage izy raha tena niriny fatratra le izy. Ka ny tiako hotenenina zany a, eto amin'ny tranga zay atrehantsika eto zany a, de izay no zavatra nitranga hoe efa 40 taona mahery ny filoham-pirenena nangataka an'ilay izy a, de ny vadiny koa nangatahany niaraka taminy a, de ny zanany anankiroa sa telo a nahazo daholo, de niara-nahazo ireo. Ireo nefa mbola tsy ampy taona tamin'izany fotoana izany ary mbola na amin'izao ary mbola betsaka ny tsy ampy taona amin'ireo. De ny tiako hotenenina, raha ireo zany, raha volonté andreo manokana, tsy nahazo izy raha tsy niaraka tamin'ny ray aman-dreny, dikan'izany nangatahana le izy. Aminay zany rehefa hoe angatahana le izy, de zay no antsoina hoe acte de volonté na hoe acte juridique, de misy conséquence zay a. Rehefa volontaire ny acte de tsy mitovy amin'ny acte hoe involontaire le izy zany, tsy cadeau na surprise na hoe récompense diplomatique araka ny lazain'ny namana sasany zany na ny manam-pahaizana sasany a, fa tena nangatahany le izy raha hoe naturalisation zay fa maritana azy. De ny conséquence juridique an'izay zany de nanala ny zony ama olom-pirenena malagasy azy izy, ary de manomboka eo zany a, de tsy voahaja zany a ny lalàm-panorenana tamin'ny nametrahany filatsahan-kofidina tamin'ny taona 2018. Ny ambarako zany hoe le tsy fahatomombanana zany eo amin'le antontan-taratasy nirotsahany. Raha ohatra izy ka hoe nirotsaka ka tsy voafeno le fepetra hoe mizaka zom-pirenena malagasy izy, de midika zany zay a fa zay zavatra rehetra nataony taorianan'iny firotsahana iny a de tsy mitombina sy tsy manan-kery daholo. Zay zany anankiray. Ny adidy mantsy rehefa mirotsa-kofidina, rehefa mampiely hevitra, indrindra indrindra rehefa manatitra dossier firotsahana tahaka io a, de tsy maintsy ianao milaza ny marina zany sy mampahafantatra ny marina. Fa zay ny antsoina hoe misy vice de forme zany ny dossier anao a, na misy vice caché koa ny fampielezan-kevitra ataonao. Satria ny mpomba anazy zany raha nahalala hoe izy anie manana nationalité hafa ankoatra ny malagasy, de mety tsy voatery hoe nomba azy na mifidy azy ny mpomba anazy. Zay zany ny olana. Zany ve tsy hoe rava daholo zany raha araka ilay nambaranao teo ireo rafitra natsangan'ny filohan'ny Repoblika amin'izao fotoana, anisan'izany zany ny avy eo anivon'ny Antenimierandoholona, eny ka na dia hoe mandeha ary ny resabe amin'izao fotoana izao ihany koa fa ny filohan'ny Antenimierandoholona dia isan'ny anisan'ny manana zom-pirenena hafa. Be dia be ny zavatra rava na ny HCC ary nisy nitendreny ny ampahany amin'ny HCC, ny Sénat, ny nisy nitendreny, ny gouverneur nitendreny, ireny zany tonga dia mirodana daholo raha ny raha ny fipetrany an, dia soloina entité hafa rehefa rahatrizay mahazo manangana tetezamita isika. Rehefa misy zavatra tsy mety ohatran'io mantsy dia tsy maintsy miditra amin'ny tetezamita zany satria hita hitam-poko hitam-pirenena zany ny fanosihosena ny lampanorenana dia lasa tsisy hasiny intsony ilay lampanorenana, dia tsy maintsy soloina zany raha ny tokony ho izy. Eh, raha araka ny lalàmpanorenana eto eto Madagasikara moa izany izay tamin'ny 2012 dia ny filohan'ny Antenimierandoholona no mandray ny fahefana rehefa hoe miala eo ny filohan'ny Repoblika. Nefa ny le filohan'ny Antenimierandoholona ihany koa, raha ny mandeha ho an'ny resabe efa nambarako teo ihany fa mizaka zom-pirenena hafa ihany koa izy ary misy amin'ireo mpikambana eo anivon'ny Antenimierandoholona ireo no notendren'ny filohan'ny Repoblika, ka dia mety hoe ny filohan'ny Antenimierampirenena indray izany no handray ny fahefana raha ampiharina ireo lalàna eto Madagasikara ireo. Inona ilay ambaratonga lalovana amin'izay amin'ny mampahay lalàna anao araka ny lalàna Ny ambaratonga lalovana aloha izany an, raha raha tsy afaka ny filohan'ny Antenimiera tamin'ny hoe jurisprudence antsika, raha hoe tsy mbola manana Sénat tsika, dia nisy taona ny Praiminisitra Norbert Lala Ratsirahonana notendrena tamin'izay nitarika ny tetezamiitatra. Izany hoe sady filoham-panjakana izy no Praiminisitra, tsy tetezamiitatra moa tamin'izany fa tetezamita herintaona. Izay izany ny tantara izay. Dia misy koa moa izany mandefa théorie hoe ny an'ny institution démocratique la, la, hoe misy lam-bahoaka dia ny Assemblée nationale. Fa za koa manana théorie anahy manokana hoe manana filoham-pirenena anankiroa tsika izay nifaranana tamin'ny fotoana ataontsika hoe mialohan'ny fotoana ny mandat-n'izy ireo, président Hery Rajaonarimampianina raha tadidintsika dia natao élection anticipée nanoloana azy, izany hoe enim-bolana talohan'ny mahatapitra ny mandat-ny. Ohatr'izay koa président Ravalomanana Marc, manana 2 taona izy satria nitapahana tamin'ny hetsika teny an-dalambe koa ny fitondrany. Fa ankoatr'izay koa ny directoire militaire tany aminy io fahefana io nalaina tam nalaina an-keriny tamin'ny taona 2009, izany hoe anankitelo izany ny entité afaka mandray ny fitondrana ankoatra ny filohan'ny assemblée nationale, satria amin'ny lafiny iray koa anie ilaina ny fisaraham-pahefana hoe tsy maintsy misy anankiray mpanao lalàna foana eo e, izay izany no tokony ho izy. De nefa koa le le koa zao anie tsy fantatra hoe avy aiza na na avy aiza no nahatonga azy e, be dia be ny théorie hoe avy any Frantsa ihany io, misy indray miteny hoe satria hoe efa nilarguer an'i France izy zany, de misy indray miteny hoe ah mety koa an'ny gouvernement, mety misy olona tsy tia azy na tsy te ho tsy te hiala eo fa tadiaviny alana, ohatran'ireny fomba nanapotehana olona maro be hoe minisitry ny fitsarana teo aloha sy ny sisa, de zavatra be dia be zany no mety ao ambadik'io zavatra io. Ay, izay eo anivon'ny fitsarana izay ihany aloha idirako kely an, tsy mety afaka olana marina eo anivon'ilay ministeran'ny fitsarana, hany ka hoe rehefa misy ny fanovana governemanta dia anisan'ny miala foana ny eo anivon'ny minisitry ny fitsarana izay ary misy scandale mivoaka foana izany e, ilay eo anivon'ilay ministeran'ny fitsarana. Farany teo izao resaka ramatoa Raissa Razaivola, miala tsiny manonona ny anarany fa tena hoe kolikoly avo lenta mihitsy satria vola amina miliara no mikaonty an, ary tena olona ambony avokoa ireo voatonontonona tao anatin'ilay izy, eny ka na dia hoe ny praiminisitra lehiben'ny governemanta raha Fandraisako azy aloha izany an, misy rafitra mantsy eto amintsika ny efa napetraka hoe hiady amin'ny kolikoly izany ny Bianco sy ny Pac. Mbola eo koa ny Samifin sy ny organisme maro noforonina miaraka amin'io izany an, ny chaine pénale anti-corruption, ny ny inona avy moa ireny, misy anankiefatra angamba izay, lutte contre le blanchiment izany ny Samifin. Dia ny tiako ho tenenina, ireo zavatra ireo système dia tokony miasa ireo manadihady hoe nankaiza izany vola izany raha nisy, iza nandray azy, sy ny sisa. Io moa izany mila fahaleovantena koa ireny organisme ireny e. Dia misy koa ara ilay hoe DGRI, RAI ilay hoe hijerena ny recouvrement ny avoir illicite izany an. Dia ireny izany tokony hitady an'izany rehetra rehetra izany ary tsy asiana hoe kitrano an-trano fa alefa ny fanadihadiana mahaleo tena. Ehe, manao ahoana ny hasin'ilay fitsarana manoloana an'ireny zavatra ireny? Tena mampalahelo aloha izany fa tena mirefarefa mihitsy izahay izao kanefa izy io koa mantsy dia ohatr'izao an, ny olona tena mahay sy ny tena olom-banona tsy mba mihazakazaka maka toerana izany izy. Aleo no misonanka toerana raha ohatra ka fantany hoe le le mpitarika zany na le mpanendry tsy manana fahavononana tena hoe hiady amin'ny kolikoly marina na hiady amin'ny famotsiam-bola marina na hiady amin'ny harena tsy fanta-pototra marina dia aleony zany mipetraka fa rehefa tena atao le izy dia atao za mahalala olona be dia be afaka mitantana an'ireo zavatra ireo aho raha ilaina fa mety hoe teo amin'ilay hoe fiaraha-miasa amin'ny fahefana mpanatanteraka sy ny mpanao lalàna mihitsy no mety mety hoe fetra izany hoe fantany ihany hoe tsy hahavita iny izy nefa ny anarany maloto ao dia aleony tsy tsy miditra izany, mety izay izany ilay izy ka ny irariana moa izany amin'ny tetezamita izay ho ataontsika sy amin'ny fitondrana izay ho laniam-bahoaka ao aorianan'ny tetezamita dia mba hanana tena olom-banona manam-piniavana hanova sy hiady marina amin'ny endrika kolikoly sy fahalovana rehetra isika. Ehe, entre parenthèse ihany moa iny noresahantsika teo mahakasika ny fitsarana iny fa ivereno kely ilay mahakasika an'ilay resaka filohan'ny Repoblika teo, nilaza ianao teo moa izany fa hoe tetezamita. Raha ny fahitanao ny toe-draharaha ve izany dia mety ho avy amin'izay ity raharaham-pirenena ity? Io anie tsy hoe, ny raharaham-pirenentsika anie tsy hoe isika irery mijery azy e, na ny na ny communauté internationale tsy maintsy manara-maso ny zava-misy eto satria misy tombotsoany eto. Ny ankamaroan'ny mpandraharaha vahiny tsy maintsy maniry hoe hisy fitsarana mahaleo tena, fitsarana marina azon'ny rehetra itokisana eto. Ny ankamaroan'ny mpandraharaha rehetra maniry ny stabilité eto. Ampahany amin'ny hery any ivelany no maniry korontana eto ahafahany migalabona sy mametraka ny olony eto. Izay izany ny zavatra tokony ho fantatsika. Ka ny Union Europeenne efa nanatsidika resaka hoe raha mifanaraka hozy izy ny mpanao politika malagasy dia tsy problème aminay ny fidirana amin'ny tetezamita ary ohatran'ny hoe fampirisihana ankolaka hoe miditra tetezamita ny vahaolana aminareo amin'io satria mety efa hitany ny fanosihosena lalampanorenana be dia be tamin'ny ataontsika hoe mandat roa samihafa teto amin'ny Repoblika ankoatra ny tamin'ny tetezamitatra izany dia efa fantany hoe izay no mety vahaolana. Izahay koa ny manam-pahaizana mahaleo tena sy tsy miankina dia efa nandroso hevitra hoe io ny vahaolana satria lalàmpanorenana efa voahosihosy io ary indrindra indrindra ny lalàm-pifidianana koa mila amboarina miaraka satria le lalam-pifidianana teo tsy mety hanamboatra azy le eo amin'ny fitondrana fa hoe an'ny HVM io ko ahoana moa ny hikitihana an'io tsy izay no nanao an'io hoy izy izay no navaliny de tsy misy mihitsy zany le finiavana hoe hanatsara. Zany ve tsy ny vondrona eropeanina ihany zany no ao ambadik'ilay fivoahan'itony antontan-taratasy dossier mahakasika ny filohan'ny repoblika itony? Ary efa namafisinao teo ihany moa zany fa nilazan'izay tokoa ny avy amin'ny vondrona eropeana fa hoe Raha ilaina ny hisiana tetezamita, raha eken'ny rehetra izany dia ankasitrahanay. Izany ve tsy ny Tsy vondrona manana eoropeana iny ao ambadik'ireny? tsy manana source tsika zany de tsy afaka miteny hoe tsy main hoe ny ary na ny ary fa ny antsika zany zavatra objectif foana, ny zavatra fantatsika aloha zany de izao hoe nivoaka iny scandale iny an, Iny navoaka ny ny vis misy olona nikendrena tamin'iny ary possible zavatra mety hitranga mihitsy ny namana teo aloha ihany mahalala ny tsiambaratelo rehetra no namoaka an'ireny dia efa fantany hoe ary ny canal andefasana azy. Tsy indray mandeha anie nisy scandale niainga avy any ampitan-dranomasina avy any Madame Fanirisoa e. Donc zany za mieritreritra hoe zareo ihany no mifandefa an'ireny olona mahafantatra azy tsara ihany no namoaka an'ireny. Satria na ahoana moa ny journal officiel frantsay anie misy pejy firy dia firy isam-bolana ny olona mahazo nationalité ao, ahoana moa no tonga dia ahitana mihitsy hoe ato amin'ity pejy ity tamin'ity fotoana ity dia azo hatramin'ny extrait an'ilay izy ara ny hoe naturalisé ranona tamin'izao an, misy taratasy misy sonia Maniely Valsa sy anona any. Ny tiako hotenenina, zavatra ohatr'izany zany an, tonga dia amiko zany aloha, zay nge maharatsy an'le binationaux e, le binationaux zany an tsy tokam-po ianao, dia ny maharatsy anazy koa ny izao nge tsy binationaux izy e, il n'a qu'une seule nationalité selon le texte en vigueur, nationalité française izy, frantsay izy, raha tena izy ary izy an tokony maka visa izy an vao tafiditra eto Madagasikara. Zay no tokony ho izy, efa tsy malagasy intsony, ny passeport malagasy any azo tonona aminy raha sendra mbola ampiasainy, raha ny lalàna malagasy zany aloha dia izay, io tsisy lalàna hafa namono an'izay mihitsy, fa le izy zany an mety hoe fahazaran-dratsiny hoe nisy nanao an'izay tany aloha tany, fa amin'ny resaka poste clé ohatran'ny hoe filohan'ny repoblika na hoe jeneralin'ny tafika na hoe espion na hoe ambassadeur Dia tena ilaina mihitsy ny hoe tokam-po ianao nationalité tokana satria raha ianao manao double jeu zany an dia antsoina hoe haute trahison zay ary ny haute trahison tonga dia fahafatesana ny tambiny tonga dia peloton d'execution. Raha mitantara tsika zao an, nanana héros tsika i lieutenant Andriamaromanana, izy an nanana grade an lieutenant an, olona tena mamiratra matoa omen'ny frantsay an'izany laharam-boninahitra izany. Kanefa rehefa fantatra izy hoe nifandray tendro tamin'ny Malagasy tia tanindrazana, izany hoe mbola manana ny nationalité indigène maha Malagasy azy izy, dia notifirin'ny Frantsay tsy tsy nisy indra fo izy n'inon'inona zavatra mety hoe fialan-tsiny na na nataony an, dia tsy namelana mihitsy izy ka ohatr'izay ny haute trahison izany an, zavatra tena saropady satria ianao zany rehefa ao anatin'ilay izy ianao efa hafa ny firenenao nefa ianao mahalala ny stratégie rehetra hoe ahoana ny hitakiana ny îles éparses, iza avy ny espion ntsika any an-dafy, iza avy ny agent de renseignement ntsika, iza avy ny malagasy patriote eto Madagasikara, iza avy indray ny nationaliste, iza avy ny extremiste, iza avy no dia hainao daholo ny tsiambaratelo miaramila, ny dispositif militaire rehetra sy ny protection hoe aiza avy misy camp antsika, aiza avy misy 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 dispositif anti aérien, zavatra saropady rehetra e. Dia ianao nefa ho lasan'ny vahiny. Na ny vahiny mantsy raha vao zavatra ohatr'izany tena takalozany vola be, ohatra zao Amiral Zhukov zao ohatra azon'ny Nazi dia dia nanao proposition ny nazi hoe atakalo ny zanak'i Staline ity resaka fitadiavana secret ny ao ambadika ireny satria i Zhukov manana secret an'ny russe dia i Staline manana ny zanak'i Staline mahalala ny secret an'i Staline. Zavatra ohatr'izany zany hoe io zany resaka fiarovam-pirenena zavatra saro-pady io ary misy karazana firenena zany ohatra antsika zao ohatra na ny Frantsa na ny Chine zao ohatra tena marary aminy raha hoe manana nationalité russe na indien na américain ny filoham-pirenena na ny na ny mpitsikilo na ny ohatr'izany satria ireo ohatran'izay koa Japon koa mampatahotra azy dia na Taïwan koa mampatahotra azy. Raha ohatra indray tsika miresaka ny Etats-Unis dia ireo firenena voatongo rehetra ireo koa mampihoron-koditra azy daholo. Hoe raha manana espion double nationalité na binationaux na agent double moa ny filaza azy. Ary ny agent double rehefa tratra dia tena henjana be ny sazy miandry an'izy ireny raha ohatra ka voaporofo hoe le le firenena iray no nameno vahana noho ny le firenena anazy zany dia tena sahirana raha sendra tratran'izay. Ehe, mankasitraka an'Andriamatoa James Franklin Andrianiaina nanaiky ny fanasan'ny sampan'ny fampahalalam-baovao ny ICM Radio tamin'ity androany ity. Izy moa dia magistrat du premier grade eny anivon'ny fitsarana. Manana iray minitra ianao hitondranao mety ny zavatra tiantsika hondresahana nefa voafetra ihany moa izany ny fotoana fa mbola horesahantsika amin'ny fotoana manaraka moa izany. Misy ny azo ivanianana eto amin'ny ICM Radio ao anatin'ny zara hevitra sy ny posakandro Ary ny fampahalalam-baovao moa izany fa androany moa dia nifarana hatreto izay fa fotoana izao hitondranao hafatra. Ny hafatra moa izany dia ampitaina any amin'ny grand corps de l'Etat rehetra na ny grand corps ny administrateur civil, ny grand corps ny magistrature, ny officiers généraux rehetra any amin'ny tafika, ny officiers généraux rehetra any amin'ny gendarmerie, ny officiers généraux rehetra any amin'ny any amin'ny police nationale, ny officiers généraux rehetra any amin'ny pénitencier hoe Tokony mivory daholo a dia mitady vahaolana mba hisorohana zavatra hoe manakorotana zany a na koa hoe manala baraka ny voninahitry ny firenena amin'ny 26 jona zao. Raha ny hevitra zany aloha mba hisorohana hoe olona misiotsioka na na hoe fahatezeram-bahoaka dia tokony misy mesure tena reflechie na voadinika tsara amin'io 26 jona io a mba tsy hanenenana zany. Zay zany raha ny hevitro hoe aleo a mitady vahaolana tena azo antoka fa tsy hisiana olana zany satria voninahitry ny tafika sy voninahitry ny vahoaka malagasy ny 26 jona ka tsy ho lotoina kosa amin'ny hoe noho ny hena-maso na noho ny zavatra ohatrohatr'izany a dia zavatra tsy fanao mihitsy zany aloha hoe hoe le zavatra nitranga ity zany a tokony misy mesure haingana raisina fa tsy tafandry man'aretina tsika de aorianan'ny 26 jona tsika tokony efa manangana na directoire militaire na transition a ahafahana manangana lalam-pandriana vaovao a sy mandinika ny lalam-pifidianana tsy hisian'ny korontana zay zany ny hevitra avy aty amiko. Mankasitraka indrindra tompoko. Eny ary.